Ny vinan'ny-toetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady faha-20 ny volana aprily amin'ny 6 ora maraina ka hatramin'ny alatsinainy faha-21 ny volana aprily amin'ny 6 ora maraina. Mbola manan-kery hatrany ny fampitandremana noho ny alin-drano ho an'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo andrefana ary atsimo izay miitatra hatrany amin'ny morontsiraka atsimo atsinanan'ny Nosy. Noho ny alin-drano avy any atsimo moa no miteraka izay fikorontanana ny toetry ny andro eny an-dranomasina izay, ka manan-kery izany amin'ity anio ity hatramin'ny rahampitso atoandro any ho any. Manoloana izany dia entanina hatrany araka izany ny mponina amin'ireo morontsiraka voakasika manomboka eo Besalampy izany ka hatrany Vangaindrano mba hanaraka ny toromarika izay omen'ireo manam-pahefana isan-tokony, hanaraka ihany koa ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro amin'izay mety ho fivany izany filazana na fampitandremana mahakasika ny alin-drano izany. Izay ny mahakasika an'iny, fa toy izao ny toetry ny androntsika ho an'ny rahampitso ary ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanoro tandrifindrahona mahalana ary ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany avaratra. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1.5 metatra hatratra 2 metatra indraindray. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanoro tandrifindrahona vitsy ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa izany manomboka ny atoandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1 ka hatramin'ny 1.5 metatra hatratra 2 metatra indraindray. Manoro hatrany Taolagnaro, hanorana amin'ny ankapobeny any amin'ny tapany atsimo ary ho avy avaratra ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora hatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy atsimo kosa any atsimon'i Vangaindrano ka ho 10 kilometatra isan'ora. Nonjabe na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1.5 ka hatramin'ny 2 metatra hatratra 2.5 ka hatramin'ny 3 metatra rehefa manalavitry ny morontsirak'i Anosy amin'ny fiandohan'ny fe-potoana noho ny alin-drano avy any atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena kosa indray andrahona mitsokotoko ary ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2.5 ka hatramin'ny 3 metatra, fa hihena miandalana kosa izany manomboka ny tolakandro. Hisy ny alin-drano avy any atsimo amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy kosa indray, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapoa, ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo andrefana na andrefana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja moa dia manodidina ny 2.5 metatra ka hatramin'ny 3 metatra, fa hihena miandalana izany manomboka ny atoandro ary hisy hatrany ny alin-drano avy any atsimo amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny ny andro ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Nonjabe na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2.5 metatra hatratra 3 metatra manakaiky ny morontsirak'i Melaky amin'ny fiandohan'ny fe-potoana noho ny fisian'ilay alin-drano avy any atsimo. Tombanana hihena kosa anefa izany manomboka ny tolakandro. Tombanana ho 1.5 metatra kosa anefa ny azon'ny onja ho an'ny morontsiraka rehetra manomboka ny tolakandro. Tanjona Vilanandro hatrany amin'ny Analalava kosa indray hanorina tandrifindrahona vitsy indraindray ny maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho tonona adin'ny mpanonja hatrany ny ranomasina ary ny haavon'ny onja ho latsaky ny 4.5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifindrahona vitsy indraindray ny maraina ary hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonona adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4.2 ka hatramin'ny 4.5 metatra, hahatratra 1 metatra indraindray.